Vonona ve le commande sa tsy vonona? Fa raha mbola tsy vonona dia handray client hafa aloha, fa tsy nareo iray akory ny client ko. Raha mbola eritreritra dia ny tsara mandeha mody, dia any an-trano mandinika, dia miverina amin'ny commande avy eo, fa lasa mibahana place be fotsiny. Nareo anaty carte reo ihany no misy. Matoa tsy misoratra ao dia tsy misy izany. Raha ohatra tsy mahay mamaky teny dia misy sary eo akaikin'ilay soratra. Frite ray. Raha ohatra hoe asiana cure-dent dia manampy 100. Raha ohatra hoe tsy mety aminao zay dia mangataka fivoriana andro aman'alina miaraka amin'ny ministera indray, mandinika hoe akarina 100 sa tsy akarina 100 ilay vidin'ilay izy. Atao sa tsy atao? Composé roa. Tsy asiana lasary ao fa misy lasary daholo ny composé anay. Raha tsy mahazaka lasary dia misy ao vidina. Omaly tena niaraka tamin'ny vadin'ny patron anareo mahazaka mihinana composé misy lasary, fa androany vao tsy mahazaka lasary. Lasary ary no betsaka ao anatin'ny composé anay. Anankiroa. Ron-dasopy koa 100. Tsisy gratuit intsony fa ny rano ngah zao averin'ity fa mora. Araka ino? Silamangany. Mbola misy hena ve moa ry ty ny silamangantsika ao? Tsisy hena intsony ny silamangany. Atao sa tsy atao? Inona mahagaga an'izany fa lasopy sinoa anay koa ngah misy sinoa? Fa taiza nareo mbola nahita lasopy sinoa misy sinoa? Ny pizza à l'italienne anay zao tsisy italienne. Atao sa tsy atao fa ela be? Dia manaraka plat du jour. Poisson sauce ny plat du jour ao. Tsy fantako ilay poisson fa sauce fotsiny no fantako. Ny poisson miankina amin'izay poisson tsy noraisin'ny japonais tsy nitrandrahany tao. Izay no afaka atao ao fa angaha tsika afaka mamorona ny tsy misy. Izay no misy ao. Atao demi sa plat. 70 000 ariary ny total dia 5000 ariary ny pourboire. Raha ohatra nahafinaritra anareo ny fandraisana moa mazava ho azy 75 000 ariary izany ny alohanareo izao. Mipela aloha izay fa afaka alefako ny commande fa be dia be nefa voafitaka tamin'izany hoe mi-commande izy dia avy eo izy dia lasa mandeha. Raha ohatra moa nareo tsy faly dia tandremo fotsiny manao ohatr'izao fa mampigadra. Aleo mimonjomonjo fotsiny.